Ry havana malala ao amin'ny Tompo, hitombo ao amintsika anie ny fahalalana tsara an'Andriamanitra Raintsika sy Jesoa Kristy ilay tia antsika amin'ny fitiavana tsy mety lefy. Amen. Hivavaka isika. Misaotra anao izay Ray ô fa nomenao volana vaovao indray aho, dia ny volana febroary 2022 amin'ity andro talata 1 febroary ity. Dia aoka ianao hanome anay indray ny teninao aho, satria ny teninao aho dia fanilo ny tongotray aho sy fanazavana ao amin'ny lalanay. Manomeza anay Tompo ny teninao aho, satria izay rahateo ny lohahevitra amin'ity volana ity, mitana ny teniny ny Tompo. Dia mba anakoako anay ao am-ponay anie izany ianao mitana ny teninao izany aho, ka tonga anay hifikitra amin'ny teninao aho, ary ny teninao rahateo aho no fanilo ny tongotray sy fanazavana ao amin'ny lalanay. Mitenena ianao Tompo ô fa mangetaheta anao ny fanahinay. Misaotra Jesosy teny tonga nofo ô. Amen. Ny anjara mofonaina ho antsika amin'ity andro atalata 1 febroary 2022 ity izay andraisantsika lohahevitra vaovao hoe mitana ny teniny ny Tompo. Ezekiela toko faha-12 andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-28. Ezekiela toko faha-12 andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-22 amin'ny anaran'i Jesoa. Ary tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Ry zanak'olona, ahoana moa izao fitenenana nataonareo amin'ny tanin'ny Israely izao hoe, Miha-ela ny andro, ary tonga tsinontsinona ny fahitana rehetra? Koa lazao aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Atsahako izany fitenenana izany, ka tsy hatao fiteny ao amin'ny Israely intsony, fa lazao aminy kosa hoe, Akaiky ny andro sy ny teny fahitana rehetra. Fa tsisy fahitana foana intsony na faminaniana mandrobo ao amin'ny taranak'Israely. Fa izao no Jehovah, Hiteny aho, ary ny teny lazaiko dia ho to tokoa, tsy hajanona ela intsony izany, fa ao amin'ny andronareo aho, taranaka maditra, no hilazako ny teny sy hahatanterahako hanatanterahako azy, hoy Jehovah Tompo. Ary tonga tamiko ny tenin'i Jehovah nanao hoe, Zanak'olona, indro ny taranak'Israely manao hoe, Mbola ela izany fahitana hitany izany, ary ny amin'ny fotoana mbola lavitra no vinaniny. Koa lazao aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Tsy hisy hajanona ela intsony ny teniko, fa ny teny izay lazaiko dia hotanterahako, hoy Jehovah Tompo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao ny fahamarinana. Amen. Ny Tenin'Andriamanitra ry havana dia Andriamanitra rahateo, satria Jesoa Kristy ilay Teny tonga nofo, Izy no nahariana an'izao tontolo izao, ary Izy no nampisy sy nabaritra izao tontolo izao, ary ny herin'ny Teniny no mihazona ity izao tontolo izao ity. Ny eto dia verimberina fa ny tenin'ny Tompo dia hanatanteraka izany tokoa Izy. Ny tenin'ny Tompo dia hanatanteraka izany. Hita izany eo amin'ny andininy faha-25. Hita koa izany eo amin'ny andininy faha-28 ary hita eo amin'ny tapany voalohany amin'ny 25 manao hoe, Ny teny izay lazaiko dia ho to tokoa, no hilazako ny teniko sy hanatanterako azy, hoy Jehovah. Dia ho tonga amin'ny androny. Dia voalaza eto koa hoe, Tsy hisy hajanona ela intsony ny teniko, fa ny teny izay lazaiko dia ho tanterahako, hoy Jehovah Tompo. Ry havana, tsy tahaky ny olombelona Andriamanitra. Andriamanitra izay teny lazainy dia hainy tanterahana avokoa. Moa misy zava-mahagaga tsy hain'Andriamanitra va? Andriamanitra rahateo sy ny Teniny dia iray ihany, satria Andriamanitra Ray, Zanaka Fanahy Masina, Jesoa Kristy, le Teny tonga nofo tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay. Voalazan'i Jesoa rahateo izany hoe, tany sy ny lanitra ho levona, fa ny Teniny tsy ho levona mandrakizay. Koa enatrehan'izany, aoka izaho sy ianao hatoky ny tenin'ny Tompo ary tsy hiekeka foana fa hiandry amin'ny faharetana amin'ny fahatanterahan'ny teniny satria manana ny fotoana ny Tompo dia ny fotoana izay izany mahay mandahatra azy. Koa amin'ity andro anio ity, ny teny izay lazain'ny Tompo dia ho to tokoa ary ho tanterahany izany amin'ny fomba tsy takatra ny saina. Koa matokia ny Tompo aho, ary aoka ianao velona amin'ny teniny mandrakariva sy hihazona ny teniny sy hiaina amin'ny teniny mandrakariva, satria ny teniny dia teny fiainana ho an'ny olona rehetra sy ho an'ny olona manontolo. Amen. Midera sy misaotra Anao izahay Ray ô fa tsy miova Ianao ary mbola mihazona ny teninao Ianao. Ary ny teninao rahateo dia tsy avelanao tonga any aminao raha tsy efa nahatanteraka izay nanirahanao azy. Koa miandrandra ny fiasan'ny teninao izay Tompo ô. Aza avela hieritreritra foana izahay, aoka izay feno fahatokiana Anao satria Ianao mihazona ny teninao hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Ianao rahateo nefa niteny hoe ny tany sy ny lanitra ho levona, fa ny teninao tsy mba ho levona mandrakizay. Dia ataovy manakoako aminay Tompo ô ny teninao a, teninao rahateo a, fa nino ny tongotray sy fanazavanao ny lalanay. Dia sitrakay ny ahy hivavaka hoe, Ry Anay izay any an-danitra, masìna anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao. Atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Omena anio ny hanina sahaza anay a, ka mamelà ny helokay a, tahaka ny namelàna izay meloka taminay a. Aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafà anay amin'ny ratsy, hanao ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay. Amen. Tanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao a. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Fiadanana anie ho an'i Rahalahy ary fitiavana mbamin'ny finoana avy amin'Andriamanitra Ray sy Jeso Kristy Tompo a. Ny fahasoavana anie ho amin'izay rehetra tia an'i Jeso Kristy Tompo a, amin'ny fitiavana tsy mety levona. Izy rahateo a dia matoa ny teny fikasany a, satria hainy atao avokoa izay rehetra lazainy. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra Ray ihany a, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.